Ampihavana hatrany, tompoko lahy sy tovovavy, misy diny tokantrano amin'izao tokarivan'ny talata fahavalo ny volana novambra 2016 izao. Tolorana ny araby isika tokantrano any izay mbola tafiaraka aminay eto amin'ny fahitalavitra Amba TV amin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao. Asiana ampitiavana isika ny tokantrano any anaraka izany hatramin'ny farany. Tontolo ny trangam-piarahamonina avy hatrano isantarantsika ny fotoana zao alina izao. Nisahotaka ny mponina tetsy Betavoahangy Itaosy omaly alina. Nijoalajoala ny afo, toeram-pivarotan-kazo lehibe iray teny an-toerana no may kila. Raha ny tombatombana dia amina miliara maro ny faty antoka. Io maraina io dia mbola teo am-pamonoana ny afo ireo mpamonjy voina, no sendran'ireo mpanao gazetintsika teto amin'ny fahitalavitra MaTV. Toerana fivarotan-kazo iray no nirehatra androany tokony ho tamin'ny 1 ora sasany tany Andranonahoatra Itaosy. Tafakatra ambony dia ambony ny fatiantoka satria raha ny nambaran'ireo nanatri-maso dia azo teo amin'ny 130 teo sisa niangana tamin'ireo hazo sy ireo masinina tao an-toerana. Dia nihazakazaka aingana namonjy taty dia efa ny afo izany mbola teto amin'ny partie tapany ambany teto ny afo a! Mbola tsy nirehatra ry trano ambony ry, mbola tsy nirehatra ny tato amin'ny masinina iray fa ny masinina tato ambany no vao nirehatra. Teo vao nandray fepetra hoe ndao mba hamoaka an'izay tena tafavoaka ny afo efa sady ny rivotra koa moa avy aty atsinanana taty izany no nakany. Dia hazo kely anankienina no tafavoaka dia ireto tsy may tato ambadika ireto. Hoe niangaviana ny zalahy zany hoe mba vakiana aloha ry trano anankiray ry hamonjena an'le machine tao de sarotrarotra ny nidirana tao zany de tsy tafiditra aloha de ny fen'ny afo tety avelany zany aloha no tena kajy nandeha tsisy avotra le izy koa moa hazo rahateo de efa vao nanitatra ny afo de efa vita ny aminy e. Tamin'ny iray sasany izany nanomboka nahatazana izay fianakaviana efa nirehatra ny tsena dia nirohotra tety namonjy. Dia izao izao amin'ny 7 sasany maraina mbola tsy maty ny afo. Tena ny andehanan'ny afo aloha tsy fantatra hoe ahoana marina fa ny garde izany no tato aloha. Dia ny garde hoe efa nirehatra ny tsena vao nitazan'ny garde nefa tokony ho izy tokony hoe raha tazana izany ilay izy voavonjy fa mba mety hoe resy tory koa izany ry zalahy. Dia izay izany ny vaovao aloha hatreto. Ny nitomboan'ny afo tsy fantatra hoe nisy nandoro a. Sa ny tsy fitandremana no mety nahanina azy, tsy fitandreman'ny ankizy? Mahery ny adiny 7 teo ny firehetana. Raha ny fanampim-panazavana dia sarotra ny fen'ny afo satria hazo avokoa ny ankamaroan'ny entana tao an-toerana.